Fampisehoan'i Nono a, même à un jour d'intervalle tsy mitovy. Miankina amin'ilay olona, miankina amin'ilay olona tonga sy ny zavatra omeny ahy. Io a, tsy fantatra mihitsy hoe teo zao nanontany, nisy olona nanontany hoe haharitra adiny firy? Za dia tsy mahalala mihitsy. Ny haingana aloha dia adiny iray fa tsy tsy mijanona adiny iray zany io. A, ataontsika hoe adiny iray sasany. Io a tsy tsy fantatra mihitsy. Misy magie zany. Nisy mpanao gazety a, ary marina le izy, il a dit la grande, c'est c'est la grande messe. A. Tsy fantatro izay dikan'izany fa ohatran'ny tena ity mahavaly an'ilay fanontanianao teo. Tsy hay ny manazava azy, tsy misy teny aza hanazavana azy. Hoy izy le le olona hitako teo hoe za za tena tsy mandeha amin'ny hira gasy fa io rangahy io raha vao mihira, inona moa ty? Inona ty? Hirako anankiray a, dia tafatongona amin'ny tany fa tsy mahateny, zay. Et c'est ça, c'est l'émotion. Nanana fanomanana nandritra izay nandritra izay tsy nahateo anao teo? Ah, manao araka izay azo atao au maximum donc niova be niova be satria za ny fampisehoako hatramin'izay a de 80 jusqu'à 90 za ihany no manao azy a maninona no za ihany no manao azy a satria Tsy zakako le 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 ino ty le le producteur miteny hoe eto ialahy miakatra, rehefa miakatra avy eto ialahy dia mijery kely ny avenue dia mana- zany hoe le zavatra le directive zany, j'aime bien être un peu libre parce que ohatran'ny lasa cinéma le izy an, zay de efa nolazaiko teo hoe inona mahatonga hoe izaho no manao an'izy an, saika hampiseho amin'ny ankizy hoe io an na ohatra raha ka tsisy producteur afaka manao raha ohatra ka.